Mihinam-bela zao an, le fotsifotsy de ny kobaka ny nananany azy de naveriny teo ihany an, ny vela moa zany de vato 22 avy no miainga fa ny maintimainty zany mijanona dimy sisa, zany hoe mandany 17 zany le fotsifotsy an de dimy sisa no miady amle fotsifotsy 22 rehefa tapitra ny 17 an de dimy tavela no miady amin'izay, ka raha resy le fotsifotsy an de nandresy le dimy de zay no atao hoe matim-bela, tsy afa-bela, ka raha sahala koa ara de mbola tsy afa-bela ihany an fa sahala, de mbola mamerina mihinam-bela ihany mandra-pahafaka le izy. Ka ny vela zany an de natao an ho test faharoa amin'ny fahafatesan'ilay fanorona teo, zany hoe mbola mirehareha zany le maintimainty raha mbola mandresy amin'izao satria dimy sisa ny anazy tavela miady amin'ilay 22, de ho jerevantsika ary ny fiafarany. Zao zany no atao hoe vela miainga amin'izay zany, hi- hanomboka hanafika amin'izay zany zao an, ilay maintimainty izany hoe hanomboka hanala an'ilay fotsifotsy. Dia ho hitantsika eo hoe afaka ve sa tsy afaka ilay izy an, dia ho hitantsika eo hoe nanahoana ny vokatr'ilay fandrosoana sy finanana an'ilay vela, ny anankiray nampandroso an, ny anankiray an nanala foana. Ka dia ho jerevantsika hoe afaka sa tsy afaka ilay izy. Izao zany ny paoziny. Dia miainga izany an izy roalahy, ho jerevantsika hoe nanahoana. Fijeriko azy aloha dia afaka satria inona filazana izay, iny ny paikany farany an, io izao ilay dimy io an, dia miainga amin'izay izao ilay anankiray an, dia mety ho eo no ahitantsika azy hoe afaka sa tsy afaka. Hitantsika ary. Izao izany an, maty izany ilay fotsifotsy teo an, nitondra kobaka. Zao very zao zany a de afaka ary tsy tsy nahomby a ny tetikady a nentina nandaminana azy a fa ny lalana koa moa hitan'le nanafaka azy a, afaka zany zao very zao noho ny antony maromaro a de hilaza maromaro tsika mety mahafaka azy. Tsy misy mandeha zao a mihinana afa-tsy ty raiky ty. Io ray io zany mba any mihinana nefa ty lohalaka ty taraiky ato, zany hoe ny lohalaka mora hohanina, mora andehanana, tsy ohatran'ity laka kely ty. Ty zany zao a anisan'ny tena mahafaka an'izao vely zao ty place-n'ity vato ty a sy ny fiaingan'ity vato tokana. Tokana mihinana, aiza tsy misy mihinana mihitsy afa-tsy ty ray ty makany mivoaka any a. Nefa tsy ho tafaverina aty izy hamonjy an'ity. Ka ity nefa raha vao lasa mankany izy dia lanin'ity vato iray ity daholo hoe mikisaka ato izy dia mankato izy dia mitazona ato. Vato efatra izany dia ity mandehandeha ity sisa samy vato. Izay izao porofo iray fa afaka. Faharoa manarakaraka an'izany, ny vela izany rehefa avy aty mihinana avy aty amin'ny ankavian'le mpampandroso mihinana mankany amin'ny ankavanana, matetika afaka, fa ny vela zany matetika rehefa tsy afaka dia avy aty amin'ny ilany ankavanana manafika mankany amin'ny ankavia, zay koa aloha porofo iray zay an maha afaka an'izao, ary ny fahatelo an tsisy tavela taty amin'ny lahimbela na vato iray ara fa nankaty amin'ny tsy lahimbela le vato dimy tavela dia ao daholo zany ao anatin'ny fahafahany daholo zany, ary ny farany indrindra dia ity tsy misy Hoe tapitra ny any raha miainga ity fa mbola misy ambiny ihany koa, zany hoe tena afaka tanteraka zany zao, afaka madiodio zany zao le vela, tsisy hevitra intsony fa de manoko no atao, izy koa moa teo fa nanoko mazava ho azy, zay zany.